Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 4 janoary 2024 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alakamisy 5 janoary 2024 amin'ny 9 maraina. Samy mailo hatrany isika mpampasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny avony alin-drano. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, Kapitambatra hatrany Kapesta, omaina amin'ny ankapobeny fa mety hisy tandrifon-drahona ny alina. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 9 km isan'ora. Ahatratra 20 km isan'ora ny any avaratra Ivohemara. Adiny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avony onja ray hatramin'ny 1,4 metatra. Kapesta hatrany Manoro, andrahoana amin'ny tsitokotoko. Ho avy Atsinanana somary avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 19 km isan'ora. Ahatratra 20 km isan'ora rehefa manakaiky ny Manoro. Adiny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avony onja 8,5 hatramin'ny 1,3 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifon-drahona mety ho araikotrika indraindray. Ho avy avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 km isan'ora. Ahatratra 7 hatramin'ny 4 km isan'ora ny any atsimon'ny Vangaindrano. Anonja be ny ranomasina. Avony onja manodidina ny 1,4 metatra, ahatratra 2 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Sainte-Marie, Anorambaratra. Ho avy Atsinanana na avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 17 km isan'ora. Ahatratra 4 km isan'ora indraindray. Anonja be ny ranomasina. Avony onja 1,5 hatramin'ny 2,10 metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka Andrefana, hisy tafiotra ary ahirin'ny ranomasina rehefa Natiorambaratra. Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent, Anorambaratra. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 17 km isan'ora. Ahatratra 4 km isan'ora indraindray. Anonja be ny ranomasina. Avony onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, Anorambaratra. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 hatramin'ny 20 km isan'ora. Ahatratra 17 km isan'ora ao Natiorambaratra. Adiny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avony onja manodidina ny 8,5 hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 19 km isan'ora. Adiny mpanonja ranomasina. Avony onja eo anelanelany 8,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Kapitambatra, anorana tandrifon-drahona mahalana. Io vaovao fisokan'ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 19 km isan'ora. Hitoetra avy atsimo Atsinanana kosa ny rivotra manakaiky ny Kapitambatra ka ho 20 km isan'ora. Ho tony na adiny mpanonja ranomasina. Avony onja ho latsaky ny 8,4 metatra.